Record FM manolotra anao izao. Satra maniraka ka zao vao tratra. Raha tsy nilana aloha ny fanaovana sonia tsy taty mihitsy aho. Ela kosa aloha ny androany e. Izany ange hoa e! Rehefa maniraka an-dry aho ohatran'ny mba haingana kokoa. Nefa dia efa vava be ery ny anao rehefa tonga a! Avelao hiandry eto mihitsy aloha e! Fa hono hoa retsy? Hum? Tamin'ny firy aho no nandeha natory alina? Avy nisakafo ianao dia mbola niresaresaka kely teo tsika. Hum, tsy tsaroako loatra fa ahoana? Hum, za angamba Ohatran'ny voan'ilay aretina Alzheimer mihitsy retsy a! Ko tsy loza? Tena tsy misy tsaroako na ny nakanesako tao an'efitrano na nisoloako akanjo mandry na inona, tsy tsaroako e! An! Hafa kely indray izany an! Hum, ho any amin'ny dokotera mihitsy aho fa tsy azoazoko izao. Ary sao dia mba misy tsy fahatsiarovana ny serana fotsiny ary e! Mpanao an'izany koa ange ny olona reraka be e! Asa retsy fa tena manelingelina ny saiko mihitsy ilay izy ka. Ny vanim-potoana amin'izao mihitsy mantsy no miovaova dia tsy dia mahasalama loatra. Mbetika midanika be ny andro, mbetika mamirifiry. Ohatry ny nafana be ara ny andro androany ko. Andana akia alaivo aloha ny ranoko ao anaty tôbily ao fa adinoko a. Eny ary tompoko. Sao dia misy zavatra hafa? Aa dia lazao fotsiny Razaka haka an'ilay akanjo any amin'ny blanchisserie fa Raha izao kosa aloha no mitohy, tena rahariva vao afaka eto tsika roa dia aleo mandeha taxi tsika mody. Lasa ary aho e! Be menomenona. Tsy mahay miaritra ohatran'izay olona fa mahasosotra. Raha azoko notenenina ary ny toa dia nasaiko nataon'ireo miverina rahampitso mihitsy amin'izay fa hitsara. Ahoana koa ry kala kely io? Indraindray aho te handroaka azy mihitsy nefa rehefa tena vonona ny hiteny aho ohatran'ny tsy sahy foana. Nanao ahoana ihany? Leo be mihitsy ary Tendry a! Leo be? Fa ahoana? Ny olona sasany efa nitati-tretana. Dia ahoana izany e? Farany tsika tsy maintsy any amin'ny trano ilay ihany no hipetraka. Any amin'ny traboina ve? Ho aiza ary e? Andray kosa e! Ny trano nofaina efa tsy avelan'ny fokontany hipetrahana fa mety hirodana ka ho aiza ary? Sa mahita hevitra hafa angaha ianao? Humm. Ary hono hoa? An'iza ireo lamba mbola mihary eo? Antsika sy ny tompon-trano sisa tavela fa ny olona rehetra efa nahita aleha. Dia tsy misy havanao mihitsy moa izany aty Antananarivo aty? Na iray aza. Zana-drahavavin'ny mamanay no mianatra any Ankatso. Eny amin'ny tranon'ny mpianatra? Ie, eny ange misy azo hofaina koa e! Humm. Tsy mety izany ka. Tsy maintsy ho tratra foana ny manao kinanga dia hiala any indray ve rehefa avy eo? Asa. Efa tena kivy aho marina e! Maninona anefa ianao raha any amin'i mama aloha mandra-pahita hevitra e? Inona? Inona moa ny olana amin'izany? Any Analavory any amin-dreninao sa any Fianarantsoa any aminay? Izay mety aminao. Dia ianao aiza ka? Za aleo hipetrapetraka any amin-drahalahy any. Tsy lasa izany. Zalahy zalahy. Mbola ny hasarotam-piaro indray izao no mahatonga anao hiteny an'izany. Aa, tsotra ny teniko ka. Miaraka matory anaty trano sachet rehefa tsy mahita hofaina. Tsy misy misarasaraka izany eo. Ohatra mijerijery be aty ange io ramatoa io izany e! Ie, za koa nahatsikaritra an'izany. Anontanio e! Za aloha andeha hanohy ny fandaminana ny entana. Hono a, azafady tompoko, mitady olona angaha ianao? Azafady e! Fa naninona no nasiana io tady be io ny tranonareo? Atahorana hirodana dia nasain'ny fokontany niala tato daholo izay. Loza izany! Dia nankaiza daholo ny olona tao? Ny olona rehetra efa samy nanana ny nalehany daholo fa izahay roa no vaky saina eto sisa. Fa nahoana anaka? Tsy manana havana izahay dia tsy manana namana hivantanana koa nefa ny trano nofaina lafo be daholo. Kivy mihitsy izahay. Nanofa izany nareo ny tao? Humm! Saingy tsy mahita trano mitovy hofa amin'io intsony izahay. Voatrinona ny hofan-tranonareo tao raha tsy mahadiso? Fa ahoana kay? Manana trano hofana angaha ianao? Ie, manana aho. Mitady mpanofa mihitsy aho izao. 20 ny hofan-tranonay dia ny jiro izay facture eo no mizara amin'ny trano valo. Aa, iray alina kosa aloha ny hofan-tranoko e! Sady tsy mandoa jiro sy rano. An? Trano ohatran'inona izany? Tsy ohatr'izao aloha e! Fa aiza izany trano izany? Raha tianao dia andao hijery any dia efa itsy koa ny fiarako mantsy. Hay, aleo aloha hita eny amin'ny tendry vetivety. Tendry a! Tendry a! Tendry! Inona e? Misy trano hono ary iray alina ny hofany. Maninona? Zany e! Hijery an'ilay izy vetivety za. Fa angaha akaiky izany e? Mandeha fiara ka! Aa! Ka aloha raisiko ny numéro-ny sao dia any ianao dia tsy hitany intsony. Ianao koa ity mba hafahafa a! Valim-bavaka izany. Mandehana e! Efa voaraiko koa ity. Bye bye chérie. Aza ela a! Ohatran'ny hafahafa anie ity tompon-tranontsika ity ry Eva e! Izy aloha tsy hafahafa fa ity hofan-tranontsika no tena ohatran'ny hafahafa a! Firy volana izay nitadiavantsika trano fa ny hofany lafo be. Na ilay trano ratsy be. Fa ity aloha no hafa indrindra kosa e! Ny trano villa. Voaravaka voninkazo tsara tarehy. Eny hoa. Ny hofany atsasaky ny hofan-tranon'ilay trano ratsy be. Villa voaravaka voninkazo ahoana e? Hita fa zany ko. Fa angaha tsy hoe efa misy fanaka ny efitra rehetra? Zany e! Misy fanaka ny efitra rehetra. Dia ahoana ny atao? Asa? Ho raketina ve sa ahoana ko? Ka atao mampitebiteby be ity izy ko. Misy angatra angamba ao? Na mpaka fo ilay ramatoa? Na mpanao afera masiso? Ary angamba aloha raha hadihadiana amin'ny manodidina ny momba an'io ramatoa io ka. Indrindra ity trano be ity mba tsy dia ahitan-doza. Loza inona anefa no mety ho hitantsika any e? Ianao ihany ary no niteny fa hafahafa, angatra, matotoa, mpamosavy, mpanendaka. Be karibonetra. Hafahafa fotsiny no teneniko teo. Aa, ka vonona hiatrika an'izay mitranga any matoa manaiky e. Eny e, marina izany saingy na hanaiky na ho eny amin'ny traboina. Ianao no efa tany sy mitantara izao sy izao amiko ko. Ka izany no izy. Raha za aloha dia le efa noteneniko teo ny hevitro e. Ilay hoe hisaraka ve? Aa, tsy niteny hoe hisaraka izany aho. Trano tsara be ity ve tsy ho tsiriritin'ny mpamaky trano? Misy mpiambina amin'ireny tsara hofana ireny eo. Izany a! Ianao angaha ahoana? He! Ohatran'ireny deba be ireny izany tsika raha mipetraka any. Deba ahoana koa e? Vohaina vavahady rehefa hody dia sokafana vavahady rehefa mivoaka. Izany koa ve dia hoe deba? Hita fa izany ko. Andao ary samy hanadihady eny rehetra eny dia avy eo raiketina raha tsisy olana e. Mahagaga ary Tendry a! Hmm? Milaza tsy misy mahalala ny momba an'io ramatoa io daholo ny olona. Izay anontaniana ity miala pa daholo. Mino aho fa tsy te hitantara ny hafa. Ahoana koa ny hoe tsy mahalala daholo? Izany mihitsy e! Ndao rangahy Tom nanentana, izay lalany ihany lalana. Ary inona iretsy amin'ny gony iretsy? Lamba ireo e! Andeha hiantso taxi vetivety aloha aho. Aa, hiantso taxi ahoana koa e? Trano tsara be io ve no hovatanina dia sanatria kapoty na sarety tanana no hitatitra ireo entana ireo e? Eny e, tsy izany no tiako atao. Fa inona? Raha efa misy entana ihany any izany, atao inona intsony ireo fanaka mahantra ireo? Dia ho ariana ve? Amidy e! Ny vola ange ilaina foana e! Marina izany. Sady i Bako a, milaza tia an'io fitoeran-dambo io. Ka io mihitsy izao mibahana fiara io. Hum, ary ny fandriana? Asa, omeo an-dry Rafara mpanasa lamba raha ilaina. Dia iretsy seza iretsy mbola vao haingana no novidiako a! Apetraka etsy amin-dry Rabeza mpivarotra charbon dia asiana soratra hoe amidy. Hay, ary iretsy latabatra milezolezo iretsy atao aiza? Omena an'i Rabeza dia matin-kena maso izy hipetrahan'ireo seza amidy ireo. Mety tsara kosa izany an! Aleo rangahy ny lamba sy ny taratasy ilaina ihany no entina dia ny sisa amidy a! Hatramin'ny vilany ve? Aa! Tsy mety kosa ny vilany ka! Raha voaroaka tampoka ao isika dia aiza indray no hahita ankohonana? Fa voaroaka ahoana koa e? Ho azo a! Iza no mahita? Aleo izao aho dia handeha fa sao dia tara be eto ka! Fa rahoviana no lazaina handehanantsika any e? Nga tsy androany? Ie, rehefa avy misakafo atoandro honko. Andao haingana ary. Andeha hiantso an'ireo namako aloha aho. Haingana ary ianao e! Tsy sahy miteny amin'ny tendry aho hoe nomen'ilay ramatoa vola tao frais hitateranay entana. Na za koa aza mahatsapa fa tsy mitombina mihitsy ny zava-mitranga saingy tsy misy safidy hafa ko. Ah, tsy nanano sarotra kosa ny fikarakarana rehetra. Tonga sahady tsika ity. Izany no tsy anaovana ratsy amin'ny fiaraha-monina e. Manampy daholo ny olona amin'ny andro sarotra. Na ilay taxi koa ary ange ka mora e. Mba amin'ny firy ary moa izany no avy misakafo ny ramatoa io? Dia tsy fantatro. Fa ahoana? Ka hoe avy misakafo ny fotoana nomena? Hum, tsy miasa saina amin'izany aho. Rehefa tonga fotsiny tsika dia faly aho. Za angaha moa tsy faly e? Dia ahoana amin'izay? Ahoana amin'izay koa ny inona e? Ny fahitanao ilay tranoko? Mbola tsara lavitra noho ny fitantaranao aza ko. Hitanao an! Efa noteneninao ve ilay ramatoa fa manambady aloha ianao e? Ie, fa ahoana? Asa, sao dia tiany ho vinantony ianao ko. Ianao ve adala e? Jereo ange isika sy ny entan-kelintsika e! Ny entana be ao an-trano eritreretina fa aza miasa saina amin'izany. Moramora ihany ianao fa iny tamin izy a! Miala tsiny re ry izy roa fa niandry ela tato nareo a! Tsy maninona ka, Zay koa mbola variana nijery ny manodidina. Ah tsy izany koa fa nisy olona voatery noraisiko maika teo hein! Dia nanahoana aloha ny fanapahan-kevitra e? Hipetraka ato amiko sa ahoana? Ie, efa reto ny entanay. Eh, tsara loatra. Tena efa dodona ny hana-namana koa ange aho dia ohatry ny nanery anareo izany e. Tsy maninona ka. Aza asiana olana fa ny tomobile rehefa te-hivoaka ianareo an, mitenena amiko dia asaiko entin'ny chauffeur. Ah, misaotra anao sahady izay dia ahoana izany? Ah, tsy misy olana izany e! Mafy ange ny tsy mana-namana e! Efa eto re izay ho namanao e! Eh, dia misaotra anareo. Ianao ary no tena isaorana ko. Ka mandrosoa aloha dia avelao ao ireo entana ireo fa aterin'ny gardien eo ireo e! Tsy, tsy, tsy manahirana ve? Ah, atokisana daholo ny mpiasa ato tsy misy sahy mangalatra aminareo izany. Euh, tsy izany fa. Aza matahotra hoa! Andao fa efa nanomana sakafo kely ho anareo aho. Nanomana sakafo hono. Sakafo ahoana koa ary? Ianao koa ity dia nisahirana taminay. Izay ange efa nisakafo atoandro vao nakaty e! Desera no nomaniko ato e! Oay, inona daholo ireto? I Eva koa ary mivandravandra fotsiny itsy. Rano mangatsiaka izao no tiako hosotroina. Ao ary fa hakako rano ndry e! Azafady tompoko. Sao dia mba mpaka fo ary iny ramatoa iny dia misy fampatoriana ireo sakafo be dia be ireo? Moramora ianao sao dia helony eo. Mihinana kely fotsiny dia rehefa any amin'ny WC loharana ny tenda raha matahotra ko. Ity re tsy ny rano-ndry a! Ndry! Fa toa tsy laninareo akory ary ity mofomamy narosoko e! Sa manaraka régime? Be loatra kosa ireny raha lany teo daholo. Efa tena antonony no haninay fa misaotra indrindra. Tena namatratra mihitsy aho fa tsy lasa intsony ko. Eny ary fa andao ianareo ary atoroko ny efitranonareo e! Ah! I Tendry ity efa manao tari-dositra mitsangana mihitsy matahotra ny ho fahanako marina. Milaza ho poritra izy io. Indry! Ka naninona izay no nolazainy iry amin'ny faran'ny lalantsara iry ny WC? Ah! Misaotra tompoko. Noheveriko tsy ho avy ange nareo e! Jereko efa tonga ihany ny amin'ny roa atoandro. Tsy dia izany loatra fa mbola nivarotra ny entana sasany izay ka. Ah! Ah, ity ny efitrareo an! Ah, malalaka tsara kosa ko. Dia ato ny trano fandraisam-bahiny an! Itsy misy telefaonina raha hiantso. Efa tsy mila asiana fahana tsony io, de itsy ny commande decodeur misy serie sy sport samihafa ao, de retsy a misy boky ihany koa, de ato anaty vata sarihana ato ny film raha ohatra ka tsy te hijery canal ianareo. De hisy fotoana hijerena télé zany koa ve? Asa! Ato ny trano fanaovana fanatanjahantena, tenena amin'ny mpanampy de alefa ny rano mafana amin'io piscine io, de itsy ny. Manonofy ve a? Nahoana? Mety tsy nahalevona an'ilay gâteau be angamba dia manao fahitana. Za koa ary tena very saina mihitsy. Aa mandana ary aloha mitsotsotra fa rehefa rariva indray miresaka e. Ah, tsy manana vola hanaramana an'ireo olona be dia be mitaona entana sy mandamina trano ireo ange izay ry Neny Rabeby e! Ie, marina mihitsy izany. Sao dia izay ihany no mandamina ny entanay ka! Fa iza no niteny taminareo fa handoa ny karaman'ireo nareo? Andramo omena vola ny iray amin'ireo raha misy mety mandray ange. Ohatra e! Fa maninona? Lazaiko fa ianareo ireo ange ilay zanako tsy hita hatrizay ela izay e! Zanakao ahoana? Eny e! Mandàna aloha matory fa rehefa misakafo hariva tohizana indray ny resaka. Zanaka tsy hita. Eva! Eva! Matory angaha ianao? Aa! Fa ahoana? Tsara ilay fandriana. Ianao ary niesona mihitsy. Samy niesona izao ihany ve ianao koa? Ny trano koa ange tsy ratsy e! Sao dia nisy ody fitia ary ilay gateau haniko eo? Fa maninona aloha tsika no mibitsibitsika e? Sao dia misy micro mipetrapetraka anie any ho any e? Dia maninona ka? Hum! Sao dia manao resaka mahasorena azy eo isika dia ho voaroaka avy hatrany ato? Hum! Sady ny entana efa lafo daholo. Ssss! Moramora ianao fa misy olona tany izany. Ary angaha tsy nohidianao io trano io? Aiza rankizy a! O rankizy ô! Ô! Andao hisakafo fa efa vonona e! Sao dia mangatsiaka eo indray! Misakafo? Ianareo ve dia mbola andro indray e! Efa misy vita ao! Aa azafady aloha. Aa androany ihany ange izaho no manasa anareo hisakafo ato amiko e! Fa angaha isan'andro? Sao dia mba tsy mety izany tompoko? Asa! Asa nareo aloha fa nareo ihany no erany fa tsy manery velively aho tsy akory. Izaho koa moa no adala tsy niera taminareo akory aho fa dia efa leo ny mihinan-drery e! Eny ary e! Raha tsy dia manahirana anao. Inona no tokony hanahirana ahy eo e? Asa! Mitsangàna teo ry Tendry a! Andao ny hisakafo. Maniraka anie aho dia masaka ny sakafo e! Tsy maloto ny arina ny tanako, tsy mitsoka afo ny molotro. Marina izany. Avy dia mandehana fa ho avy ary aho e! Andraso fa antsoiko Farasoa handroso ny sakafo. Ahita fa homana sahady ianao. Haka an'ilay boky noteneniko anao aho mandra-panomanan'i Farasoa ny sakafo. Efa ela angaha i Farasoa no nipetraka tato aminareo ry Neny Rabiby? Neny fotsiny iantsoana ahy fa tsy asiana an'izany Rabiby izany intsony e. Lava be ery ny mihaino azy Neny Rabiby e. Azafady ary Neny a. Zay ahay. Aa, mpanasa lamba tato amiko ny renin'izy iny fahavelony. Fahavelony? Ee, fa maty anie ny renin'i Farasoa e! Mampalahelo koa izany. Maty teo am-piterahana azy ny reniny dia izaho no nitaiza azy hatrizay. Fa nankaiza ny rainy? Ah, aiza ny sakafo no atao madama? Eo amin'ny latabatra lehibe sa eny amin'ilay zaridaina? Vahiny manan-kaja ireo a! Eny tompoko. Zanako, Ka dia any amin'ny trano fandraisam-bahiny atao dia ataovy haingana. Antsoy Rasoa hanampy anao. Eny tompoko. Nafana ery ny resakareo mianaka tato a! Enao naniry tany nefa ny tantara tato efa nanomboka nahaliana ko. Eizy! Be lazao ery koa ry tendry retsy fa tsisy an'izany teo a! Vita ny sakafo tompoko. Misaotra indrindra akia a. Andao amin'izay ary fa efa tena noana mihitsy koa aho izany e. Andao ary e. Ary le tantara? Misakafoana aloha e, ny divolako lava. Ampy hanaovana kanenjika tsara ery ny habean'ny fandriana a! Hanaovana ara-lanitra kosa angamba fa tsy hanaovana an'izany ankanenjika ankanenjika anao izany e! Efa tany amin'ny trano fandroana ve aloha ianao? Aiza? Hum! Ery amin'ny sisiny andrefan'ny lalantsara ery. Be loatra koa ny hevitra ato dia tsy tsaroako. Fa misy inona any? Ny mivahiny amin'ireny trano lehibe fandraisam-bahiny ireny no tsy hitako. Ao amin'ny trano fivoahana no tsy hitanao fa feno boky lamaody sy fandravahana trano ao. Efa hitako e! Za ange ny tany talohanao e! Lozanao namaky boky tao indray izay. Nangasiasy sy menatra ery ny entakelintsika teo anatrehan'ireo andrabeby ireo. He! Soa ihany fa tsy notaterina taty. Sady natao taiza koa? Tany amin'ny lakavy sa tsy misy an'izany eto? Mety misy fa mbola tsy hitantsika e! Fa mba inona loatra ary aloha zava-miafina fonosin'izao rehetrarehetra izao e? Ny ahy ity Farasoa ity no ohatran'ny tsy azoazoko. Tamintsika vao tonga dia hitako nanarangarana ny resaka teo am-baravarana izy. Ie, sady ohatran'ny manao fijery tsy dia milamina izany an! Hum, andao amin'izay ary atoa ry manana fijery milamina. Fa hitanao ve ny ao anaty armoire-ntsika e? Saika ahako ny fimehezana nahita ny lambantsika roa toa sakafo tapa-tsinay manoloana an'ilay armoire be. Izaho koa ary naka akanjo tao niteny irery mihitsy. Nilaza izy fa ny atoandro ihany isika no hisakafo ao aminy nefa ny hariva ihany koa dia mbola nantsoiny ihany koa fa hoe tsy lany hono ny sakafo. Dia inona anefa no mety ho olana e? Mba te hiaraka hisakafo amin'olona izy. Naninona raha tsy Farasoa no nantsoiny e? Dia milaza koa ary fa tsy nilela-molotra ery ianao nahita ny trondro gasy be saosy narosony teo? Hum! Tena nivereziny lavitra mihitsy aloha ilay vary amin'anana saika nokarakaraiko atao sakafo hariva teo iny e! Esy! Tenda-kanina a! Aa! Andeha handro amin'izay aho a! Ary itsy varavarana itsy tsy noteneniny tamintsika? Aza sokafana sao dia tsy tokony ho vahana io matoa tsy noteneniny a! Varavarana ato amin'ny efitranontsika koa ve dia tsy tokony ho vahana e? Asa an! Aha! Aleo jerena. Tsy aleo. Hay ato ny trano fandroantsika fa tsy tany amin'ilay nalehako ankeo. Sady misy WC sy placard lehibe koa. Es, misaotra anao. Eo aloha ianao handroko. Ary tsara lavitra noho ilay hitako a! Volomparasy tanora amin'ilay loko tianao mihitsy anie izany e! Waouh! Sady misy rano mafana. Ary aza milentika ato indray, izaho tonga dia hatory a! Nany e! Tsy ela izany aho. Eh! Aiza no nataonao ilay boky teo? Eo andoha fandriana eo. Na ho inona na ho inona ny anton'izao dia tsy raharahako. Aiza indray aho no hahita fiainana ohatran'izao? Izaho aloha mahita fa tsy olon-dratsy izany i Neny Rabiby e! Nangina loatra izy fa tsy nanana namana dia manambitamby anay. Fa tsy hita ahoana koa ary ny zanany. Tendry! Tendry, ianao ve izany? Ohatran'ny maheno olona mitsaitsaika izany aho. Dia ho heno aty koa ve ny famindran'ny olona any an-dalantsara any? Sa i Tendry no tsy nahita tao dia misangy ahy? Fa maninona koa no vonoina ny jiro e? Tendry, aza manao sangy mahery a! Ary fofona inona koa ary ilay tserana teo? Oay! Misy tanana mangatsiaka be izany! Ah! Vonjeo! Inona koa ary izany ataon'i Eva ao izany? Ndry! Fa misy inona? Ah! Aza manao sangy ratsy a! Ay! Fa ahoana? Tianao hijanona ny foko? Tsy azoko. Manina ny vonoina ny jiro? Aiza ary izay jiro maty eo? Maty io teo. Sao dia delestazy? Fa maty koa angaha ny tao aminao? Ao! Delestazy spécial douche izany. Dia iza ary nandrehitra azy teo e? Nisy savony ny masoko dia tsy hitako. Kobana dia andao hatory amin'izay ka. Eo ihany aloha ianao ka. Ah, matahotra aho. Tsy izay moa no tsorina fa. Hijoboka koa ve za? Tendry a! Tena marina ange e! Nisy tanana mangatsiaka be nikasika ny lamosiko teo. Sao dia mba itsy vy itsy no voadonanao? Ary moramora ny ranonao e! Azafady, tsy fantatro e! Tsy fantatro ny marina, vy sa tanana? Ny tarehako voafetaka teo jerena fa mamaivay be e! Azafady re a! Ary andao hanao ralanitra amin'izay ka! Ary aleo aloha haka ilay fampatoriako atsy anaty poketra. Aa! Io indray ianao! Aza maka an'izany, avia ampatoriako. Vita e! Vonoy amin'izay io jiro io dia andao hatory ka. Iza no namono ny jiro? Tendry! Asa fa angaha tsy ianao e! Tendry! Tendry! Matahotra aho! Aza miantsoantso eo fa arehitro re! Mahatsiravina. Ary avia ety akaikiko. Ataovy ihany. Tsy te hamaina intsony ny mahazo anao fa totondry amin'izay. Ao fa mifona e! Te hampitony an'i Eva fotsiny aho ilay teo iny. Tsy za zany no namono ny jiro. Iza ary le aloka tazako nandalo teo? Za mbola nampitahorinao ihany nefa tena nisy daholo nge ny tantaraiko anao tao amin'ny douche teo e! Aa! Avy izany malalako izany aty amin'izay. Matiko ianao an! Ay! Ah! Ary aza manongo kosa ka! Ka ianao tsinona mahasosotra ka! Ohatran'ny ovy izany indray anie ny kilalaontsika e! Tsy azoko. Tsy ara-lanitra indray fa lasa karate mihitsy. Matoriaka an! Tendry! Tendry! Henonao ve izany? Tendry! Misy manokatra ny varavarambe atsika. Matoria fa tsy misy inona eo e. Tendry! Misy aloka mainty be manatona ny armoire io. Tendry! Tendry! Io, io, io fa, fa. Fa misy inona? Jereo, jereo io. Inona koa no jereko ao anaty bodofotsy ao e? Ianao ary misisika be ohatran'ny inona sa hanao ankiafina indray isika? Ah, tsy mihanihany aminao aho. Misy aloka mainty be eo akaikin'ny armoire eo. Dindon'ilay blouson-ko mihantona io e. Dia mihetsika an, mihetsika ilay izy. Ary ito ny jiro avy any aminao dia andao jerena ary e. Tsy mila, tsy mila. Dia inona ary no atao e? Asa, inona moa ny ody lolo? Dorana ny tranonkala dia ny lavenona avy eo ahosotra amin'ilay olona rahan-dolo. Trano madio be ity koa ve hisy tranonkala sa hanafatra avy any ivelany? He, loza. Volo dorana koa ohatra no mety an. Marina izany dia fingotra sy disque taloha. Aiza moa ilay tiany? Ianao ity angaha tsy te hatory mihitsy e? Aza tia tena a! Ny lohanao vao midaboka dia miesona be ianao. Ohatra hoe atao inona indray izao ety? Anetezako volo hodorana o! Anetezako ny volo hodorana ahoana koa fa angaha izany e? Tsy azoko. Volo mihintsana amin'ny fanogoana azy no atao fa tsy volo avy netezanao izany. Tsy hitako hoe inona ny tsy itovizan'izany ka! Aa, tsy mitovy izany. Samy volo efa tsy miraikitra amin'ny loha daholo na ny netezana na ny mihintsana. Hay moa, marina izany. Atsy anatin'itsy sakaosy manga itsy misy ety. Dia ao koa ny afo andrehetanao azy. Io moa alaivo azafady e! Ianao ity izany koa mila vaniny. Ny fandrianako ato efa mafana tsara. Tena efa raiki-tahotra be aho ka raha misy zavatra hafa mitranga eo dia mety hijanona mihitsy ny foko. Ao re fa alaiko e! Merci chérie. Tratra hariva ianao izany anaka. Oadray, neny marina. Azafady. Taitra be aho. Fa manao inona aty ianao? Ah, tatsy amin'ry trano lehibe ery aho, ny anadahiko mantsy mipetraka ao. Tazako nivoaka ny fesana ianao dia nandrasako. Hay ve e! Tafaraka mody izany tsika mianaka? Ee, ry aloha ry ny tôbila. Gaga zao ry zalahy mahita tsenaina ny fiara. Tsenain'i Neny? Nanahoana aloha ny andro voalohan'i Eva tao e? Nanasa lamba sy niantsena izy. Za koa moa rehefa avy nisakafo atoandro iny dia nakaty. Tsy reraka mihitsy izany raha vehivavy. Vao vita ny fandaminana ny trano dia efa manasa lamba sahady. Fa nandamina trano ahoana tsy tokony hanao reraka ange izy amin'ny toe-batany e! Tsy laitra tenenina mihitsy raha i Eva e! Fa maninona ny toe-batana? Izany ny vehivavy e! Tsy lany atao. Aa! Miakara amin'izay ry Tendry fa taraiky a! Fa maninona ary ny toe-batan'i Eva? Mahia loatra sa marary? Novain'i Neny haingana ny resaka. Inona no ataonao ao amin'io orinasa io? Miasa. Eny e, ny tiako holazaina dia hoe asa ohatry ny ahoana? Hay ve e! Masinista aho. Mitsangana foana izany? Hum. Ah! Reraka be izany ianao io. Nga hita e! Izay ilay mitady vola. Fa efa ela ianao no niasa tao? Efa roa taona izao. Ary i Eva nanao inona taloha? Nampianatra izy talohan'ny nivadianay. Humm, dia naninona no niala? Lavitra be ilay fianarana niasany taloha. Ny trano nofainay nefa io no sahaza ny volanay dia voatery niala izy. Tsy mahaleo sara ny vidiny e! Tsy azoko. Raha niasa tany izy dia very maina fotsiny ny karamany. Fa ahoana? Raha handeha fiara izy, lany frais ny karamany iray volana. Raha handeha tongotra indray, tsy vitany fa lavitra loatra. Hay! Eh, dia aleo marina tsy manao raha izany ko. Humm, mitady asa hafa izy hatramin'izao fa mbola tsy mahita e. Sarotra ny mitady asa amin'izao vanim-potoanantsika izao e. Izany mihitsy aloha. Fa aza misalasala ianareo raha misy zavatra ilaina a. Ah, efa tonga mantsy tsika. Eh, sady tsy misy embouteillage. Ah, ity lalana ity tsy dia misy an'izany. Hay kosa. Eh, efa io miandry io ramatoa vadinao. Nangina irery angamba izy dia tsy nahandry. Eh, ndana vonjeo izy fa za mbola hitelefaonina kely vao hidina. Misaotra ry neny a. Dry, f'inona ary ny isaorana anaka? Ny rehetra e! Ndao ary e! Tendry, tonga ihany ianao. Chérie, fa toa mivaloarika be ianao fa angaha marary e? Avia aloha aty an-trano e. Fa misy inona? Izao an, nandefa rano tao amin'ny robinet tao an-dakozia aho dia rano nandeha tao. Inona? Mijery film loatra koa ange ianao ity e! Tendry a, tena tsy mihanihany aminao aho. Dia ahoana? Misy lohan'olona mivoaka ve? Tsia, avelao any izany fa tsy mino ianao. Dia mbola ao izany ilay raha? Nikiky an'i Antso Vonjy eo aho sady nandositra nivoaka dia i Haingo no nanaraka ahy. Dia ahoana? Rehefa niverina anefa izay an, dia tsy teo intsony ilay raha. He, sao dia mila mijery dokotera ary ianao ity? Fa hoe lasa adala ve? Aa, reraka loatra dia manao fahitana? Aa, lazain'i Farasoa fa misy lolo ange hono ity trano ity e! Dia manao ody lolo izany ko! Ka na tranonkala iray sobika ra ve hahafaka lolo amin'ity tranobe ity? Ohatran'ny ratsy fijery izany ange iny Farasoa iny e! Ie, sady manao teny an'avona izany. Ka sao dia izy ary no ambadik'izao? Na izany na tsy izany, tsy maintsy ho fantatra foana ny marina rehetra. Fa angaha mbola nisy zavatra hafa ihany koa? Ie, nitranga vao teo ny reninao fa ny tanikeo koa efa nisy. N'inona? Avy niantsena izahay sy Neny dia nikorontana be ny tato amin'ny efitrano fandriantsika. Nikorontana ahoana koa e? Nirotsaka teo amin'ny tany daholo ny lambam-pandriana dia niondana teto am-baravarana. Ny lamba tao anaty armoire nivoaka teo amin'ny tany daholo. Dia ahoana hozy ne? Humm, tsy niteny taminy aho fa i Farasoa no nanontaniana. Fa angaha ny trano tsy nihidy kosa e? Ka teo indrindra no nahatonga nanontany azy satria tamin'izaho handeha dia tsaroako tsara saika hanidy varavarana aho nefa nampiresahana. Dia mazava re izany e! Hitany fa tsy nihidy ny trano dia nararaotiny hampitahorana anao. Raha nangalariny mantsy ny entanao dia ho izy no voafafa voalohany teo. Asa! Mety ho izany tokoa nefa na dia izany aza tsy matoky an'iny aho. Ankoatra an'i Farasoa dia inona koa ny vaovao tato? Nafindrako ny entana tao amin'ny efitra fandriantsika rehefa lasa izy. Iza no lasa? Farasoa e! Sao dia mba harary amin'izany asa be dia be izany ary ianao rehefa. Henjehana ny sasa lamba, ny fiatsenana, ny famindran'entana. Sasa lamba? Fa ahoana no nahalalanao fa nanasa lamba aho? Nitsenain'i Neny tany am-piasana dia niresaka izay teny an-dalana. Inona tsara an? Izany e! Nalain'ny fiara hika farany mihitsy aho fa angaha izany ihany? Inona koa? Hum! Niantsena nividy gilasy sy mofomamy izay. Indreto ny indreto. Tena tsy lasa. Ndao tsika hiala ato. Fa maninona? Ho aiza ity ianao? Zao dia zao aho dia hiakatra hanontany an'i Neny ny anton'izao rehetra rehetra izao. Rehetra izao inona koa e? Aa! Mipetraha aloha ianao dia hazavao amiko. Niantsena izay tanikeo an. Neveriko fa ho an'azy ny zavatra novidianay kay antsika. Feno ny frigo ao amin'ny lakoziantsika ao. Zany ve? Zany e! Hatramin'ny voninkazo atao amin'ny vazy sy ny sisa. He! Tsara izany. Nahazo namana ihany izany ny voamadilo kely nentiko. Amin'ny rainao ange izy izany e! Ka hasarotina ahoana indray ary ity fiainana ity? Tendry a! An? Mandrimandry manana aretina ange tsika e! Tsy nanana afa-tsy voamadilo 200 ianao tamin'ny latsinainy nimenomenona hoe rahoviana vao hoy aho hoy e! Nahazo valim-panontaniana akaiky indray izao kivy. Tsy vitan'izany ihany fa ny lamba sasaina amin'ny machine à laver, enao tsenaina, frigo fenoina, aa ka! He! Saro-piaro indray Malala. Tsy azonao mihitsy. N'inona e? Tsy te hiadana ny sirihako? Heverinao ve fa mampiadana ahy ny tebiteby amin'ny lolo? Tsy misy lolo mandratra mivantana izany e! Mampitahotra fotsiny ireny. Esy, andao hisakafo fa mahakamo be ny miresaka aminao ka. Za ange ka mbola voky be e! Dia tsy hihinana izany ianao? Crevette ange ny laoka ao e! Kay! Ah! Hihinana aho ka! Andeha hisaika kely aloha aho sao mba mihitsana ny lany. Hisaika kely ahoana fa inona no mahamaika? Maika hijery baolina. Inona? Fa nga misy baolina indray izao dia amin'ny firy izany? Amin'ny valo fa ahoana? Misy film jereko koa amin'ny valo an! Ilay tele-tsika kely taloha iny apetaka dia iny jerevanao film. Za ao amin'ny salon no hijery baolina. Ah ndray izany fitiavan-tenanao. Fa nga iny tele iny tsy mbola mila antenne? Aiza moa iny nataonao? Ao anatin'ilay baoritra misy boky. Alaivo ary e! Ao ary fa ianao no mijery any amin'ny salon dia izaho no mijery an'iny eo ambony fandriana e! Esy! Ok izao fa ndana ianao raha hisaika any. Dia ampirimo aloha io mofomamy io raha mbola tsy hohaninao e! Raha hisy hitoerana io intsony eo. Ataovy ao anaty armoire fitoeran'akanjo e! Ao re mbola malalaka. Esy! Misy ilana roroa hono? Ah, azafady fa mandrebireby re. Fa misy inona rankizy a? Mampitahotra ahy lah nareo. Mitonia aloha ianao fa tsy misy tokony hampitahotra izany ny resaka eto e. Asako! Tsy tamana angaha nareo? Misy zavatra nataoko nahasorena anareo ve e? Humm. Mba fahasorenana diso toerana kosa raha ireny fihetsikao ireny no atao hasorena. Iza no mahitako? Zany no ela fa zao re no izy e. Ka alohan'ny hiresahantsika andraso kely aloha vetivety. Fantatrareo ihany moa fa ny rindrina manan-tsofina. Nefa ny antso vonjeoko tsy renao. A, ie, marina izany. Tsy mazava amiko mihitsy fa rehefa avy misakafo hariva aho dia ohatran'ny tsy tompon'ny tenako izany. Tsy azoko an! Tsy tsaroako daholo ny mitranga mandra-maraina, indraindray misokatra ny armoirako fa tsy tsaroako ny mamaha azy. Tsy haiko e! Sao dia voan'ilay aretina tsy fahatadidiana miserana ary ianao? Izany angambako! Azafady e! Telo volana izao no niarahantsika nipetraka tato. Hitako eto fa tsy tamana nareo. Andraso aloha hanazavan'ny tendrin-dresaka ry Neny a! Renareo ve izany? Aa, idio tsara ny tranonareo dia andao tsika any ivelany no miresaka. Any an-tokotany ve? Rehefa tsy ato an-tanàna ato fotsiny dia efa mety e. Andray, mampalahelo koa izany tantaran'i Neny Rabeby izany a! Maharikoriko. Mazava amiko ny fihetsik'i Farasoa raha izany. Angamba koa Neny matahotra sao mihaino resaka Farasoa. Ny tena mampangoraka mafy a, dia ilay izy nitalao mafy hoe aza avela irery hono izy fa mba ampio. Nahita hevitra aho. Tsara raha fandrihana iny vehivavy iny. Ary ahoana moa no nahalalan'i Neny fa manana olana tele tsika e? Asa? Enina angamba ny resatsika omaly e? Dia izany mihitsy ange no mahagaga ahy e! Tsaroanao moa ilay izaho niantso vonjeo tamin'ny tonga voalohany tato iny tsika? Maninona? Lazainy fa tsy henony hono iny nefa ny resatsika omaly ireny. Anontanio azy rehefa miresaka nareo e! Hum, marina izany. Ianao tokoa ange ohatra mitovitovy endrika amin'i Rabeby izany e! Aa, aza dia be lazao re ry Tendry a! Marina e! Dia maninona koa? Izany no mampino ny olona hoe zanany tsika. Raha mpanofa trano tsika tsy ohatr'izao mihitsy ny niainantsika. Tsy mbola nisy nahita mihitsy izany ilay zanany e! Tsy mazava amiko loatra a! Isaky ny hiresaka an'izay izay a, dia tapaka foana. Tapaka ahoana? Na misy antso an-tariby lavabe neny a, na misy manadala dia tsy mitohy intsony. Ohatran'ireny ao anaty film mpitsikilo ireny anie ny fahatsapako ny tenako e! Ok re ry Jackie Chan a! Aa James Bond! Eh si! Ee! Ary hono hoa? Fantatrao ve fa mihinam-paraky Farasoa? Nirahany koa angaha ianao? Nirahany ahoana koa fa ianao ity kosa? Mahatsiravina ka! Ahoana no nahalalanao fa mihinam-paraky izy? Hitako nandrora paraky tao anaty voninkazo izy ankeo. Fa ianao nirahany? Ie, dia tezitra be izy vao nataoko hoe mety tsy ho hitako ny toerana misy ny mpivarotra paraky gasy. Avelao any fa rasoso ny parakiny ka. Andao hanandrana akanjo amin'izay isika. Tena tiako daholo ny ahy reto an! Taiza hitanao koa moa ny mividy akanjo any amin'ny magazay e? Manomboka izao e! Efa hizatra tsikelikely. Vonjeo e! Vonjeo! Io misy aloka mainty be! Manofy angamba ianao. Aiza koa izay aloka io e? Tsy manofy izany aho. Narehitrao ny jiro dia tsy hitanao intsony ilay aloka. Raha izany dia aza vonoina intsony io jiro io. Avelao hirehitra ao mandra-maraina. Hamorainao ange ilay izy e. Matoria ankizy ery a. Aa ka tsy mahita tory intsony aho. Dia hanao inona fotsiny eto izany ry e? Aiza moa no nasianao ilay film mbola tsy hitako iny ary e? Any ambony table basse any amin'ny salon. Inona? Izaho kosa aloha tsy mahatonga irery an'izany an, na dia tambazana aza. Fa ahoana e? Tena mila vaniny mihitsy ianao ka. Andao chérie hiaraka an. Lasa koa ny torimasoko. Andraso re fa alaiko e. Aa, tsy lasa izany. Tsy hijanona irery eto aho ko. Andao indray ary hiaraka e. Ao fa tantanako tsara ny vadiko. Esy, ndana haingana ianao. Haingana hoa fa matahotra aho an. Tsy te ho any indray aho fa mangatsiaka. Marina aloha fa na za aza tsy mahazo aina mieritreritra ny zavatra ny mahazo an'i Eva. Ndry, fa tsy feo an'i Neny ve izany mitoloko ny fony izany? Tena mitomany mihitsy izy. Misy inona ary? Tendry a! Fa inona ilay teo? Haingana ianao fa maty indray ny jiro! Tendry! Tendry! Eva! Fa maninona ianao e? Eva! Oay, torana marina. Fa nisy inona ary tato? Ny trano mihidy, ny jiro lazainy fa maty nefa mirehatra. Nanao ahoana koa neny izay? Fa nga tsy re madama fa niady indray nge izy roa omaly e! Fa inona foana izany lazain-dry izany e? Ka marina izany ko! Raha tsy te hilazana vaovao tsony madama dia tsy hitantara tsony aho ko! Fa inona indray no nampiady azy tao nefa dia efa misy télé nge ao amin'ny efitrano fandriany ao e! Ka reraka be hono ramose kely nefa madama kely koa tsy mahay manoatra ko! Hery, loza izany! Dia ahoana no nifaran'ny ady tao? Dia milaza ny hitady mpanotra ramose kely. Ka antsoy vao maraina ary raha vao mpanotra rapitso e! Ko tsy aleo ve le madimozely mpanotra vatana iny ny antsoina e! Iny mba kingakinga sady raha vao be olona be foana dia mahakamo ny maka azy ihany ko! Ka mety ve iny ozy Farasoa e? Iekany, iny no hitako fa tsara. Hay, dia eto ary ny chauffeur dia alaivo maraina ary le madeha hianitra e! Araka ny fanarahanay telo mianaka dia tsy hifanafinafina n'inon'inona izay ahafahana mijaika io nikala ratsy io. Inona indray izao no ketrehany io amin'izany? Dia izany indray no nolazainy tamiko. Izy ange no niteny tamiko fa miady be hono nareo fa tsy ampy ny télé e! Dia izany nividianako télé vaovao mba tsy hampisy olana anareo no sady hanehoako koa hoe zanako nareo. Fa inona no tena tanjon'io vehivavy io e? Tena tsy fantatro mihitsy anaka fa izay no resaka hifarany a! Tsy niady izany izay alina fa niresaka hoe andeha hitsidika ny rainy sy ny reniny Eva dia tsy ho eto fa za no hijanona hijery baolina. Any amin-dRareo mantsy tsisy jiro. Rahampitso nefa finale dia. Mazava. Tiany ampidirina amin'ny madeha hianitra ianao. Dia inona anefa no mety ho tombotsoany amin'izany e? Asany ko. Tsy fantatra. Mety alainy sary nareo miresaka na mifanotra dia asehony an'i Eva. Dia inona ary no atao? Ka tantarao amin'i Eva dia hita eo izay ho heviny e! Marina izany. Iny ny penin-dresaka ao fa tamy. Aleo handeha sao dia kepohako ohatran'ny voanjo eo iny. Tsy laitranao kepohana iny. Mahasosotra. Manahoana ianao ramose? Salama be fa ahoana? Hitsabo sa hamosavy? Indray? Misy zavatra kely ho jereko ange any ambany lakavy fa mba sokafy mialoha ny ao e! Tsy tiako mantsy le fofona mihiboka be ao. Eny tompoko. Antsoiko madama rehefa afakafaka ny fofona ka. Toa mizany foana ny anio fa tsy midina akory. Firy taona izao no tokony ho vaky ny afera fa tsy midina izy dia mihitsoka ny ketrika rehetra. Ary mba inona ary ny ao anaty lakavy ao? Miramirana ery fa rasoa ny hidinao. Andraso fa arahako. Hehehe. Androany vao tanteraka ny ketrika. Ela ny ela. Zava-doza. Saika tsy tafavoaka tao aho. Misy resahana io fa sady tsy rehako ny resany no tsy hitako koa. Maizina koa ny lalana. Fa taiza ianao? Avia aloha ianao aty e! Fa misy inona? Haingana ianao. Ndry! Fa misy inona? Mahazoa nareo mianaka toerana dia henoy tsara aho. Mampatahotra ahy ianao an! Tandremo tsy hisy hadino ny tetika sao hanimba zavatra eo a! Ka ento ary ny teninao anako. Farasoa ô! Farasoa! Ahoana tompoko? Mandala amin'izay antsoy Made eto Razaka chauffeur dia mba haingana ianao. Ah, fa angaha madama tsy ho any amin'ny lakavy indray ka? Efa afaka mifofona sady nasiako jiro manazava ny lalana ao. Ho any mihitsy aho izao e, tsy misy voalavo akory ao a. Aa ka, madio nge aho e. Ndeha vetivety aloha aho a. Ndao ary. Ndry, f'inona ity mampihazohazo e? Ah, madama kely teo moa mbola ao? Aa, ka tsy efa tonga any amin'ny ray sy reniny izy izay, fa ahoana? Ka misy zavatra saika anontaniako azy ka no. Aa, aza ela any nareo fa za koa mbola misy alehako avy mijery zavatra ao amin'ny lakavy ao. Eny ary tompoko. Ho aiza? Any ambany rangolahy? Andriamanitra ô, reo ary le fanahiko. Fa misy inona e? Mandrosoa ianao atako ny aoka a! Hum, tsy tsara aminao aloha ny mankaty. Fa ahoana e? Ao ianao ka! Tandremo ary tsy hiantsoantso eo a! Loza! Loza! Hum! Tsy avy eo ny tetika raha misy maheno mihoraka eo ianao. Pff! Ao fa vahako ny tanako raha tsy hika ianao. Tsy azoko mihitsy ianao. Maninona? Ny vavako no tsy mila mamoaka feo dia tapenanao hatramin'ny orona sy masoko. Azafady akia Chérie a! Ndry koa kay kely tava kely dia voavoaka ao daholo izy rehetra e! Masosotra. Hum! Andao aloha hilaza ny zavatra mitranga any amin'i Rabiby alohan'ny hiverenan'i Farasoa. Tsy afaka mamindra ny tongotra fa matahotra aho. Haingana re ianao e! Fa ahoana? An? Ndao aloha hiditra ao amin'ny efitrano. Ary le tetika? Avy eo atao fa henoy aloha. Zava-doza amin'atambo nge e! Mangina aloha ianao e! Fa misy inona e? Mitonia tsara daholo nareo. Ah, nareo zao koa zany dia tena tsy hitako mihitsy. Ianareo zao no tena tsy toniko. Marina izany fa. Manomboka mazava amiko ny tantara. Henoy tsara. Haingana ianao e! Eh, efa nampoiziko ihany hoe maty izy mianaka matoa tsy naharenesam-baovao mihitsy. Saingy tsy. Ah, tsy manapaka ny teninao aho fa aleo tanterahana haingana ilay tetika vaovao teo mba hahitana ny fikany. Marina izany sady efa hiverina izy izay an! Fa inona no nahatonga anao tsy maka mpitandro ny filaminana e? Fa Rasoa anie iny e! Efa niantso polisy mihitsy aho fa niala maina. Anaovany teny malefaka dia jamba. Izay fa mivoha vavahady. Lasa aho. Tandremo a! Samia malina tsara. Dia ho aiza aho izany? Tsy afaka mandeha lavitra intsony isika. Eto ihany. Matoria Neny. I Eva atsy ambadiky ny armoara. Fa Rasoa haingana ianao. Ah, fa misy inona? Tsy fantatro izay nahazo an'i Neny teo fa teo am-bava-tohatra no nahitako azy ohatran'izao sady efa mangatsiaka be. Loza! Dia ahoana ny atao? Antsoy aloha ny sôfera dia ateriko any amin'ny dokotera izy e! Dia ahoana re izany e? Fa misy inona? Za anefa niantso mpanotra ko. Aa, tsy maika izany fa ity olona efa mangatsiaka ity aloha no maika. Ka efa maty ange izany matoa mangatsiaka ramose e! Aza miteniteny foana eo ianao e! Reniko ve hozonina ho faty e? Azafady ary ka no andraso fa atsoiko izy e! Ô Razaka! Ô Razaka! Ao ampio Razaka a! Raha tonga eo madama kely dia ilazao fa lasa any amin'ny dokotera izay aloha. Fa angaha izy ho avy eo koa? Ndry! Tranony ange no ato e! Hay moa, azafady, efa badenina koa aho ko. Tsara loatra, vitaiko alohan'ny hatongavan'ny tendriny amin'ikala diso adiresy iny. Andraso aloha hilazany made fa rava ny tetika. Iny fa niverina. Tsy azony an-tsaina mihitsy izao hoe misy mahita ny ataony. Ah! Loza! Voadonako ilay vazy dia niherika izy. Iny tamy iny marina. Tratra! Inona koa ary le teo? Allô? Ah, efa tonga angaha madama kely? Aa, ary madame Rabeby nanao ahoana m'se? Efa tsy namantsika intsony izy e. Ah, maty ve? Ee, dia mba ilazao madama kely. Fa angaha tsy afaka intsony izy hody haingana e? Tsy mandeha ny telefaonina anie. Oh, mamangy amin'ny fahoriana izany ko. Miverina any aloha za sy Razaka dia any miresaka. Ary ny razana? Mbola notazomin'ny hopitaly fa Mampiahiahy hono nahafaty azy. Toa hoe nisy nanapoizina? Mampiahiahy ahoana koa e? Te hanasaro-javatra indray zareo ka no. Aa, zay aloha fa ilazao ny mpiasa any e! Hehe, tsara loatra. Ao anaty armoire ramatoa be no haka akanjo hisaonako azy ah. He, saika adinoko marina. Ii, ary inona le nenjera tatsy ambadika teo? Soa ihany fa nisy an'iny telefaonina naneno teo iny dia mba tsy tratra aho. Mody nosokafako ny varavarankely dia nazerako ilay cadre mba tsy hahamailo azy. Raha ilay vazo teo mantsy no hitany an! Ka iny ny hitany hoe nenjera tonga dia fantany avy hatrany hoe nisy olona nisisika tato ambadiky ny armoire. Tena mpamosavy mihitsy naheno hoe maty Rabeby dia mandihy be ery. Misy zavatra tsy mazava ato a! Tsy misy saka, tsy misy totozy nefa misy zavatra mianjera. Za no nampitahotra fa tsy tokony ampitahorina kosa aloha e! Ndry! Fa iza no nanokatra ny varavarana tato? Sa ramatoa be? Shh! Mandany ny fotoanako fotsiny. Aleo atomboka amin'izay ny fiomanana rehetra. Androany vao tena ho avy eo ny vady malalanao ry dada a! Azafady akia zoky vavy a! Hehe! Zao ndray aho vao nandalo fa be saina be ny renin-dry. Nataoko daholo izay fika rehetra hidinan'ny tato aminao fa ee! Ho fafako tsara ny tohitra sy ny tranonareo ka, aza matahotra! Androany koa aho vao ho lasako ny lova be rehetra. Ireo mpisandoka ho zanak'i Rabeby ireo sisa no atao izay ilaina ato dia milamina ny rehetra. Ela ny ela marina mafy. Mahatahotra aho izany. Oka fa atsoko tendry. Nefa soa dia henon'ny kala ratsy io. Soa ihany fa noraisiko ity fa raha nisy niantso teo ity dia tratra aho. Tsy hitako koa izao izay mampigogogogo an-dRasoa eo. Mahatahotra tsy hahazo karama angamba. Aiza teo koa ara moa le lakile an'ny armoire e? Eh, ito eto. Ato no misy ny taratasy manamarina fa aa ny lova e, aa ny tanàna, aa daholo. Maharikoriko ahy ny mijery azy. Ary inona ary no karohany ao anaty armoire ao? Andraso fa ampanenoko ny telephone ary amin'ny salon dia hojaikoko eo. Ho avy e ry Tendry a! Sa madama kely izany? Andraso fa ataoko mihoron-koditra tsara ramadama aloha izao e! Lety e! Toa tapaka indray ity telephone ity fa naninona? Andraso fa andefasako sms Tendry hiantso ny fixe mba hahafahako mijanona ela ela eto amin'ny efitr'i Neny. Andrasako kely aloha fa mety mbola hamerina hiantso izy ka no. Ohatra e, inona koa ity hafatra ity? Antsoy maika ny telephone fixe dia ampiresao i Farasoa. Aiza moa ilay num an-trano teo? Ha! Ity ka! Allo! Tena ananany mihitsy kay ny lakile rehetra ato raha izany a! Inona no nilainy tamin'ireto taratasy be dia be ireto izao? Tena tsy manana fotoana hijerena an'ireto aho fa entiko daholo fotsiny dia afeniko aloha. Efa tonga ve madama? Mbola tsy tonga ka! Ramose angaha mbola ho ela? Ahoana? Misy ilanao ahy angaha? Atao ahoana hono ny efitra hoy ny mpiasa ato? Tsy misy ovaina ka! Tsy andrasana any ny faty. Fa maninona? Misy ankety ataon'ny polisy hono fa nisy sary nampiahiahy tao amin'ny telefaonina an'i Neny. Sady nisy taratasy koa tany aminy. Lety e! Taratasy inona indray e? Inona daholo ary izany? Fa hanararaom-paty koa ny polisy ka! Mitonia aloha ianao e! Atao am-bavahady aho. Loza! Fa loza ahoana e? Aa ka! Saika hilatsaka ilay vazy fa voadonako ko! Zay fa raha avy eo zany ramose a! Novonoiny marina. Enga anie ka nety tamin'i Eva ny fotoana nitazonana azy teo. Io fa niverina ao amin'ny efitranon'i Neny Rabeby. Ho toranao io androany. Aa fa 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 toa mikatona ilay armoire sady misy soratra miloko mena ny fitaratra. Inona hoe izany? Mpamono olona. Manangatra sahady ve izany? Aa tsy mpamono olona izany aa! Aa! Naheno ny hika aho teo. Iza ary izany? Eva sa Farasoa? Iny fa lasa nivoaka. Manomboka androany ny fijalianao Rafarasoa rehefa avy nampijaly olona taona maro ianao a! Soa ihany fa nanaiky iray tsikombakomba ihany koa Razaka sôfera. Eny fa tamiko ala-mpamosavy iny. Ramose, ramose, manangatra sady madama. Manangatra ahoana koa e? Izy ary ve mbola tsy voalevina akory? Mbô marina e! Tsy manao an'izany Neny e! Andao fa hita tsara ianao ramose a! Mbola mitenena Neny ihany aloha fa efa hifarana ny laingalainganareo. Fa ahoana tokoa ary no efa nanangatra sahady izy e? Any aminy izany ilay taratasy raha azoko tsara dia efa hitan'i ramose e! Ary iza ary no niditra tato amin'ny efitr'i Neny? Hitanao izany mose e! Nihidy io trano io nivoaka teo aho ka no. Ary fofon'inona koa izany? Fa ahoana hono nasainao nakato nefa Neny fantatrao fa tsy ato akory? Aa tsia a! Ranomanitry madame Rabeby mihitsy izany ka! Tsy tato izany aho! Loza mihitsy, tena tokony iny no novonoina farany. Hiady amin'ny lolo indray izany e! Ary toa ilaozanao mivandravandra fotsiny fa tsy valianao anie ny fanontaniako no sady tsy atoronao ahy izay mahamaika anao teo e! Io! Io! Inona? Armoire mihidy no hitako. Ah! Nisy soratra be io teo a! Ah, fa aiza zany? Aty amin'ny hopitaly. Ary inona ny ataon'ireo polisy eo ireo? Hitondra anao any amin'ny tranonao vaovao raha vao taitra ianao. Fa, fa toa i. Eh, eh, za tokoa. Vatana sy ra. Tetika daholo no nataonay. Mpamono olona. Tsy, tsy, tsy namono olona ako. Eo dia mbola mandainga ihany. Dia izany ve no nasetrin-dry ny soa natao anareo mianaka tato? Tsy namono olona na iray aza ka. Dia inona ary ny dikan'ireo faty roa misy soratra be ao anaty lakavy ireo e? Iza ireo? I dada sy zoky vavy ireo. I dada ahoana e? Misy taratasy ho ahy hono ny any aminao any, napetrak'i dada. Izany no niresahan-dRasoa tamiko. I Rasoa izany no miteny fa rainay Ramily? Misy didim-pananana ho ahy hono any. Felana koa ary efa nanaiky ny fisian'io taratasy io. Dia inona izany ny antony namonoanao azy mianaka? Indray andro, nilaza narary kibo be Felana dia nasainy naka fanafody tao anaty fitoeran'ny vata sarihana eo andoha-fandriany aho. Dia tsy fantatro intsony. Aza mody mitapy eo a! Tsy fantatrao ahoana? Zonay anie ny hahalala ny marina sa tianao ho polisy no hanontany anao miaraka amin'ny velively madinidinika? Vao avy nihinana ilay fanafody nomeko izy dia nivoaka faroratra be ny vavany. Nihazakazaka niantso an'i Dada aho sady nanazava taminy ny zavatra nitranga. Nasaiko nalaiko ny boaty nisy ilay fanafody. Nihoraka mafy izy sady nihazakazaka nankany amin'ny felana. Efa tsy nisy aina intsony Felana mandra-pahatonganay. Nivandravandra be izy nijery ahy dia nidaraboka tamitamy koa. Fa taiza aho tamin'izany? Taiza aho? Nandeha nandevina ny vadin-dRasoa ianao sy Haingo ary Razaka sôfera. Dia dia natahotra aho dia nafeniko ny faty mandra-pahitako hevitra. Ary naninona no tsy namofona? Ka ka nividy formol aho nolazaiko hoe hanadiovana tranon'akoho hahavoa amin'ny barika ka no. Sady mihiboka lava ao ka tsy hisy fofona mivoaka raha tsy misokatra. Inona izany no tena tanjonao e? Ka haka ny anjarako aho ka no nilova tamin'i dada. Aa. Tsy Ramily velively ny rainao fa Rajean sôfera tato taloha. Nisakaiza tamin-dreninao izy Nefa olona manambady, rehefa henony fa nitoe-jaza reninao dia niala tsy niasa tato intsony izy. Nanomboka teo dia niharatsy ny toe-pahasalaman-dreninao ka niafara tamin'ny fahafatesany teo am-piterahana anao. Ary izany taratasy izany ka? Ah! Nangoraka anao izay mivady, dia nampiditra ny anaranao tao anaty didy miafina mba hahazony mandray ny hofantrano amin'ilay trano any Anjanahary rehefa feno taona ianao. Mandra-pahaleovanao tena tsara izany, fa i Rasoa no natao vavolombelona tamin'izany. Dia inona indray moa ny antony nahitana fanafody fampatoriana tao amin'ny tranon-dRabeby e? Ka tsy nieritreritra ny hanao n'inon'inona azy aho fa avy aminy no nampiova ny hevitro ko. Avy amiko ahoana? Indray andro. Farasoa ô! Ahoana tompoko? Vitao haingana kely ange ny ataon-dry ihany fa misy zavatra asehoko an-dry ato e! Iany tompoko! Faly aok'izany aho fa neveriko fa momba ilay taratasy. Indrisy anefa fa album misy ny sarin'i Felana sy ny rainy no nasehony ahy. Hitan-dry? Anniversaire-n'i Felana androany. Asa na mba nanahoana izy any amin'izay misy azy any aloha. Jereo ndry ireto. Teto izy nanao vacances tany Diego. Ity kosa tamin'izy nianatra moto. Nandrasako ihany izay hilaza momba ny lovako, ny momba ilay hafatr'i Dada. Azafady ilay noheveriko ho lovako dia sorena mafy aho. Nanomboka teo no nieritreretako izay hahafaty azy. Tsy hahavita hamono azy aho ka ny fatin'izy mianaka no saika nataoko fitaovana. Nataoko foana izay nitarihany azy hidina any amin'ny lakavy mba ho taitra saingy tsy nety hatrany moa izany. Efa dodona any an-dova aho ka nanomboka nanome fatipatoriana azy isaky ny alina. Nitady hatrany io taratasy io aho saingy tsy nahita ka nihevitra aho hoe efa norovitinao io lova io satria tsy tianao homena ahy. Ok izay. Taiza no nahita fanafody fampatoriana? Nomen'ny farmasia koa? Ie, marina mihitsy izany. Ireny mantsy tsy omen'ny farmasia raha tsy misy taratasy avy tany amin'ny dokotera. Rehefa avy nihoraka mafy Dada, azafady, Ramose Ramily mantsy e, dia novakiako ilay soratra tamin'ilay fanafodiko fa hay kay fampatoriana ilay nohanin'i Felana fa tsy hodi-kibo akory. Dia iny nomeko an'i Neny Rabeby isan-kariva mba hahafahako mitady ilay taratasy misy ny hafatr'i Dada. Mpamosavy! Andao ry Felana andeha! Avelao mpamosavy eo hiandry ny valin'asany eo. Ha! Felana o! Aleo arahana ihany aloha fa sao dia ho tezitra eo indray. Ary nanahoana tokoa moa ilay resaka contrôle an'i Neny teo e? Mbola miverina aty tsika rafakapitso fa andao aloha hikarakara ny fandevenana ny rainareo. Fandevenana? Tadiavin-dry hajanona ao anaty lakavy eo koa ve i Ra, i Ramily rain-dry e? Atombohy ny fikarakarana ry Tendry fa ianao no vinanto tokana eo a! Ka iza avy ary ny fianakaviana mila ilazana e? Ahoana ny ferapara? Razaka sy Rasoa no manampy anao amin'izany e! Ah! Soa ihany re tsy fa hitako ihany ndry fa raha tsy izany angamba dia lasa adala teto aho. Ary aza mieritreritra an'izany intsony aloha e! Marina aloha izay. Rehefa vita ny fandevenana dia mikarakara ny mariazinareo roa indray tsika. Inona? Vita soamatsara ihany ny fandevenana azy mianaka marina. Olona izao, saika tsy nifankahitana mihitsy teny amin'ny fasana. Ary ny filazan'ilay gazety ny vaovao koa no nahasosotra. Tsy mahagaga e! Manao an'izay hahaliana ny mpamaky lohateny fotsiny izy, hividianan'ny olona ny gazetiny. Fa ity Neny Rabeby no tena mampalahelo ahy nge e! Vokatry ny dona maro nahazo ny sainy hono ny dokotera no mahatonga azy hanao ohatran'io e! Eh! Dia very anarana mihitsy aho fa lasa felana foana ny fiantsony ahy. Hum! Tsy manova n'inon'inona re izany e! Tiako foana ny vadiko na felana na Eva. Dia ahoana indray ny amin'ny raharahantsika izany? Efa niresaka tamin'ny pasitera tokoa aho fa saika adinoko. Hoe ahoana? Nazavaiko taminy avokoa ny zavatra misy dia nanaiky izy. Nanaiky ahoana e? Hanamasina fanindroany ny mariazintsika re a! Ah, dia rahoviana? Mbola tsy nanondro andro aho fa mila miresaka amin'ireo ray aman-drenintsika koa hono anefa e! Efa nanipy resaka tamin'i Dada sy Neny aho ilay niantso azy tamin'ny herinandro iny. Tsara kosa izany. Mafana izany resaka ato izany a! Hay Neny! Inona ny vaovao anao? Ah, rahoviana ihany hoa ny raharahanareo? Kibon-dry nge ity efa manomboka ho hita e! Mila hajaina ihany ny hafatr'i Dada. Hoe ahoana ry Neny? Na ho eo izy na tsia dia atao manetriketrika ny raharahan'ny vavy tokana. Sady ny kibon-dry ity efa manomboka hita be. Record FM nanolotra anao teo.